hevitra zany momba hoe inona koa moa zany ny izany ala malagasy izany zao tahaka ny ahoana any 2050, tsisy mieritreritra an'izany tsika hatramin'izao. Dia ohatran'izany koa ireny fanondranana sokatra sy ny sy ny anona ireny. Tafiditra amin'izany koa ny resaka ho avy izao hoe salon international des mines et du pétrole. Be dia be izay ao anatin'ny fiarahamonim-pirenena mihevitra fa ary tena misy porofo maromaro fa tsy vonona ny Malagasy amin'ny fitrandrahana an'izany hoe ilay fitrandrahana outrance izany. Fa na ny fanjakana amin'ny resaka négociation, na ny mponina any ambanivohitra izany, na ny ny olona amin'ny ankapobeny, tsy mbola misy formé amin'izany eto Madagasikara fa dia ho atao ilay izy ka misy ihany fiarahamonim-pirenena tonga dia midongy. Misy hoe tsy hanatrika an'io fa zay indray hanatrika fa hiteny ny hevitray. Inona ny atao amin'ny bois de rose izy aloha? Ny tena marina dia tokony mbola miandry daholo anie na zahay fiarahamonim-pirenena na ny communauté internationale moa ve mba misy karazana hoe tsirim-panantenana zany amin'ny fanjakana amin'ny fisamborana tena fisamborana an'ireo filohandohan'ny mpanongana bois de rose tsy mbola misy zany hatramin'izao. Miandry an'izay fotsiny aloha ary za mieritreritra fa na ny famatsiam-bola avy any ivelany ary dia mieritreritra an'izay satria niteny le masoivohika hoe hiverina amin'ny démocratie sy ny état de droit ny fanjaka état de droit zany ny fanjakana malagasy amintsika satria vita misy fifidianana tafapetraka ny communal misy ho avy koa sénatorial fa le fanatanterahana azy zay mbola tsy misy mihitsy ny insécurité hitantsika eto amin'ny firenena ny ny ary indrindra indrindra io fanondranana tsy mijanona io zany raha manome signe hoa le fanjakana vonona hanampy zay aho ary mino zahay fa raha misy zay hoe misy anakiray roa mitazona amizay amin'io raharaha io mijanona io zavatra io. Za zany tsy ma zay anisan'ny maha alliance alliance vargas ny alliance vargas dia tsy ny fitenena fitenenana foana zany rehefa tsy manana antontan-kevitra zay dia tsy afaka hiteny manana information any zay fa informel ka tsy afaka hiteny an'izany eto aho fa misy efa asa lehibe any ataon'ny ministera izay financer-n'ny banque mondiale zany manao ny inventaire ny ireo stock ireo amin'izao fotoana izao fa eto izay mbola manao interpellation any hoe raha atao ve ny inventaire an'ity stock io ka tsy alefa haingana ny fanapahan-kevitra momba an'ireo sy ny fitsarana an'ireo olona ireo misy misy vokany ve izany zavatra izany ohatran'ny hoe rano atobaka amin'ny firanganagana ihany efa natao foana anie izany inventaire izany hatramin'izay e efa ni-stocker-na ary tany amin'ny camp militaire aza ny sasany fa ohatran'ny toa mivoaka foana Eo foana zany le soufflé-sy ny le stock amin'izao fotoana izao a, tsy mivoaka io zavatra io raha tsy manapa-kevitra mafy be mihitsy ny fitsarana sy ny fanjakana eny ambony indrindra satria tsisy, tsika samy malagasy ohatrany tsy mifampino, rehefa le vazaha no miteny de ohatrany henoiny le fanjakana fa tsika fiarahamonim-pirenena mila mifampiresaka aloha de miara-miteny ihany koa any amin'ny fitondram-panjakana.